Fa nitondra fanehoan-kevitra mahakasika ny toe-draharaham-pirenena sy ireo resaka mandeha etsy sy eroa amin'izao fotoana izao ny Praiminisitra Kolo Roger. Teo ny resaka drafitra maty paika amin'ny raharaha andramena sy ny fanjakana tsara tantana. Tetsy amin'ny masoivoho Lafrantsa Ivandry moa no nanatanterahana izany fanehoan-keviny izany. Mbola ho heverina iny fa efa eo am-piheverana mihitsy anio. Mikasika an'le mikasika an'le Zao zao ny zavatra mampalahelo ahy kely satria zao za tiako ianareo nefa ianareo mamely ahy foana sasany tsy nareo daholo aloha e fa tsy ray ray roa aminareo a dia iny resaka hoe Air France Air Madagascar iny foana za tsy nanao hoe Président Rajaonarimampianina no nahavoa ny Air Madagascar, tsy niteny an'izany mihitsy aho na ndeha indray mandeha ara, fa vao mainka ara matoa mba naharitra nitazona hoe eo amin'ny mandritra ny dimy taona ny transition, matoa ny Air Madagascar mba afaka ny hoe mba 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 nanidina ary mbola na nisy fonctionnement tsara ihany dia noho ny fahaizany Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina fa tsy Fa izy io anie efa narary fa talohan'izay, izany hoe mba zao zao an présidence vao tena hoe handray an'le izy an-tanana tsara mihitsy an, ary za matoky fa rehefa raisiny Andriamatoa président io an dia hisy vahaolana tsy ho ela. Aiza ho aiza le plan d'action? Cité plan d'action amin'ny Bois de rose sy le bois d'ébène. Dia inona moa ny hevitra hoe zay tsika nga hiady amin'zareo fa ho jerena fotsiny hoe dia verina indray autour de la table mba hoe ma inona ny antony a mahavy anareo hoe tsy nanaiky an'io a dia zahay mitondra ny hevitra ohatran'izao a dia ahoana ny hevitrareo a inona ary ny hevitrareo aloha inona nahavy anareo tsy manaiky a dia avy eo a iarahana mifanaraka tsy maintsy mifanaraka discussion ihany ny zavatra rehetra. Fa inona hozy izy ry zareo le hoe zavatra ny antony tsy nanekeny an'le plan d'action antsika? Mbola ho hitako. Monsieur le Premier ministre, nasian'ny ambassadeur frantsay tsindrim-peo dia mikasika ny hoe bonne gouvernance ho an'ny gouvernemanta ankehitriny. Marina ny teniny ka. Raha tsy misy ny bonne gouvernance dia tsy misy ny fandrosoana. Fa le fahazarana araka ny teneniny teo hoe institution de l'Etat mihitsy le hoe mameno paosy, izy anie niteny an'izay teo, le hoe cupidité, ny sasany tsy mihevitra afa-tsy ny hameno ny paosiny. Izao an, ny olona rehetra hoe vonona hiara-miasa amin'ity gouvernement ity eo ambany fifehezan'i Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina dia tsy maintsy miditra amin'ny bonne gouvernance. Fa izany ihany izany efa miteny aminareo matetika ny fitadiavana ny tombontsoan'ny maro no lalana faingana ahitana ny tombontsoan'ny tsirairay amin'ny fomba maharitra.